Rehefa miteny amin'ny tenanao ianao hoe tsy handeha any amin'ny boîte de nuit intsony aho satria tsy tian'i Jesosy Kristy izany, raha ataonao izany dia ho anao, ho ataonao ho an'ny tenanao, tsy liana ny amin'izany Jesosy. Manana teny ho an'izay ny Baiboly hoe ny fahamarinan'ny tenanao. Misy mpanompon'Andriamanitra izay antsoina hoe Moody, anisan'ny evanjelista goavana indrindra izay niaina teto ambony tany, D. L. Moody, tany Amerika moa no nisy azy. Nisy ahy indray andro izy nitory teny ny hafatra ny fahasoavana izay zaraiko eto ity. Dia nisy fotoana amin'izay nantsoina izany ny olona hanantona teo amin'ny alitara handray an'i Jesosy dia maro tokoa ny olona nihazakazaka nankeny amin'ny alitara. Rehefa nijoro teo ry zareo dia hoy izy hoe, Ianareo ireo, Tongava amin'izay maha-izy anao ao amin'Andriamanitra. N'inon'inona mety zavatra ataonao any ivelany any, tsy olana izany fa tiavo fotsiny Jesosy. Aza mieritreritra hoe, Ah, ahoana ny hanajanoko an'ity fahotako ity? Aa. Ndana mandeha boite raha izay no mety aminao. Aza miasa saina ny amin'izay fa ataovy hatrany. Tian'Andriamanitra ianao amin'ny maha-ianao anao io. Dia faly tokoa ny olona rehefa nandray an'izay zavatra izay. Dia nisy ramatoa anankiray nijoro teo. Dia hoy izy hoe, Tompoko, tena tiako io Jesosy izay torianao io an! Kanefa izaho kosa dia mpandihy stripteaseuse. Fa ny zavatra voalohany teneniny dia izao, Mpandihy aho hoy izy. Dia hoy izy ilay mpaminany, ilay mpanompon'Andriamanitra hoe, ah tsy olana izany fa tiavo fotsiny Jesosy e. Dia nijanona teo ihany moa izy fa tsy niala teo. Dia teo ny mpanompon'Andriamanitra tonga saina hoe, ah misy olana angambany. Dia hoy izy hoe, inona ilay olana, inona ilay olana. Dia hoy izy hoe, izany hoy izy stripteaseuse mandihy mitanjaka aho. Izy moa noho ny fahatakarany mahakasika ny fahasoavana. Izay ilay ilay filazantsara toriko, izay ilay vaovao mahafaly toriko. Dia hoy izy hoe, Ndana miverina any amin'ilay toeram-pandihizanao dia ataovy ilay izy, ataovy ho an'i Jesosy. Dia hoy izy ilay vehivavy hoe, Andraso aloha, ah, afaka miverina any za? Ie, afaka ataonao. Tian'i Jesosy ianao. Tian'i Jesosy ihany koa ny stripteaseuse. Dia miverina niasa ilay ramatoa izany, ilay tovovavy. Dia isaky ny alahady izy tonga mandeha miangona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma izy mandeha miasa. Olona mino an'i Jesosy. Amin'ny andro alina kosa anefa izy mandihy mitanjaka any amina boite de nuit. Dia ao anatin'izany fotoana izany izy mamaky ny tenin'Andriamanitra, mitia an'i Jesosy ihany koa, kanefa ny amin'ny alina izy tohizany hatrany ny zavatra ataony. Indray andro amin'izay, andro alarobia. Fantatry ny mpanompon'Andriamanitra D. L. Moody hoe tokony mandeha miasa io tovovavy anankiray io, na io ramatoa io. Dia tonga saina izy hoe, Oay, ary toa tonga tao am-piangonana ilay ramatoa. Dia hoe, Rahavavy na anabavy, inona no nitranga? Tsy nandeha niasa angaha ianao androany? Dia hoy izy hoe, Tompoko, tsy, tsy miasa intsony aho, najanoko ilay asa. Dia hoy, Fa manino? Inona no nitranga? Dia henoy anie ity e! Nanontaniana izy hoe, Fa inona no nitranga? Dia hoy izy ilay vehivavy hoe, Amin'ny fotoana hoy izy, mamaky ny tenin'Andriamanitra, mahatakatra ny fitiavan'Andriamanitra, dia niala tao aminazy ny fitiavana mandihy mitanjaka. Tsy henonao ilay izy. Misy marque-na lamba zay moa an, zay tena alehako foana rehefa mandeha any amina firenena aho ka hoe te hitady, te hividy lamba vaovao zany dia toa dia iny marque iny foana no vonjeko. Ary efa manomboka fantatry zareo moa za hoe client fidèle, nefa za tsy mba mangataka réduction fa fantany fotsiny hoe ty olona anakiray ty an mpividy lamba ato amintsika ato. Fa rehefa nahazo casque manokana avy any amin'i Pasteur Chris aho dia tonga teo amin'io toerana io dia tao aho dia tonga saina hoe niditra tao amin'ilay fidirana izany dia tonga tao aho nanantona tao amin'ny Prophète Joshua rehefa tonga tao moa za dia teo ny vola Dia rehefa tonga tao, dia tampoka teo, tsy nanana faniriana ho an'iny zavatra iny intsony aho. Lavitra an'ilay zavatra iriko ilay izy. Nisy zavatra niova tato anatiko. Zavatra noeritreretiko hoe nanan-danja, efa tsy manan-danja intsony. Ny toerana izay tiako naleha teo aloha, tsy alehako intsony. Ny olona izay niresahako teo aloha, tsy resahiko intsony ihany koa, satria lasa niova novan'ny Tenin'Andriamanitra. Tompoko lahy sy tompoko vavy, izay ilay hoe fahasoavana. Rehefa tonga eo aminao ny fahasoavana, tsy mila miteny amin'ny tenanao ianao hoe ajanony ity zavatra ratsy ataonao ity, ajanony ity fahotana ity sy ny sisa. Raha hiezaka ianao hampiasa ny herinao hanajanona an'iny zavatra iny, dia lasa mpandainga ianao. Tsy mi-impressionner an'Andriamanitra akory izany. Raha hiteny amin'ny tenanao ianao hoe ajanoko ny mandeha any amin'ny boîte de nuit, satria Jesosy tsy tia an'izany mankany amin'ny boîte de nuit izany. Dia lasa ataonao ho an'ny tenanao ilay izy. Tsy impressionner-ny amin'izay Jesosy. Tsy hankany an-danitra akory ianao satria hoe najanonao ilay fahotanao izany, tsy izay no hitondra anao mankany an-danitra. Haiko hoe tsy henonao tsara izy teo na hoe tsy azonao izy teo. Ianao manko mieritreritra hoe misy zavatra tokony hajanonao mba hahatonga an'Andriamanitra ho faly aminao. Ny Baiboly miteny hoe fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao. Tamintsika mbola mpanota dia tonga Izy. Noho izany, tsy miankina amin'ny zavatra ataonao ny fitiavan'Andriamanitra aminao. Raha manajanona fahotana anankiray ianao, satria mihaino hoe izao no tenenin'ny olona hoe tokony hajanona hono io, dia lasa manampy ny tenanao manokana ianao. Tsy mifoka ianao satria mi-causer cancer ilay izy ohatra. Ny ho an'ny fahasalamanao ny hanajanonao an'ilay izy, fa tsy manome toerana ho anao any an-danitra izay zavatra izay nefa. Kanefa raha vakianao kosa ny tenin'Andriamanitra, dia ny fahazavan'ny tenin'Andriamanitra manjaka mitoetra ao am-ponao, dia tampoka eo amin'izay, hiala ao aminao izay faniriana ratsy izay. Satria Jesosy no manampy anao hanajanona an'iny fahotanao iny. Misy fahasamihafana hoe enao mamorse ny tenanao hijanona amina fahotana anankiray sy enao mamaky ny tenin'Andriamanitra hatrany mba hahatonga ny fahamaizinan'ny fandehanana any amin'ny boite hitsahatra. Raha miezaka mampijanona an'izay amin'ny tenanao enao dia hoy ny baiboly aminao mahakasika an'izany. Izay ilay antsoina hoe miezaka manamarina ny tenanao enao. Fa fanamarinanao ny teninao, fanamarinanao ny teninao dia karazana fomba fitenenana hoe, Izaho tenako dia manana hery afaka manajanona ny tenako amin'ny fahotana na amin'ny ota. Dia ny Baiboly ohatr'izao moa ny filazany anazy, Raha ny fahamarinana, raha ny fahamarinana, raha vokatry ny asa na ny ezaka ataonao ny azahoana fahamarinana, inona no nahatonga an'i Jesosy maty teo amin'ny hazo fijaliana ho anao? Izay moa ny antony mahatonga anay manana olana amina fiangonana kristiana izay antsoina hoe Advantista. Zareo moa miteny hoe tokony amin'ny andro asabotsy no hiankohofana amin'Andriamanitra. Satria zareo niverina tany amin'ny lalàna. Ary betsaka ny kristiana tsy afaka mamaly, tsy mahay mamaly an'izay zavatra hoe fa maninona isika no mila miankohoka amin'ny andro asabotsy fa tsy alahady. Tsotra kely ny valiny, tsy hoe akory hoe satria Jesosy nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, fa satria Jesosy nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo dia tsy tokony hanakana antsika hanao ny zavatra tokony hataontsika mandritry ny herinandro. I Jesosy no lasa Sabatantsika. Misy an'izay soratra masina izay ao amin'ny Baiboly izany, hoe i Jesosy no lasa Sabatantsika. Noho izany, tsy miankina amina andro no entintsika manompo an'Andriamanitra, fa afaka manompo an'Andriamanitra izay lasa Sabata isika isan'andro isan'andro. Tsika izany tsy ilay hoe andro fahafiton'ny Advantista. Fa itsika ilay isak mandritry ny fito andro a manompo an'i Jesosy hatrany hatrany. Amintsika ny isan'andro a dia lasa sabata avokoa. Ka raha manontany anao ry zareo amin'ny manaraka hoe maninona ianao miankohoka an'Andriamanitra amin'ny andro alahady, dia teneno hoe isan'andro izahay no miankohoka amin'Andriamanitra ka. Raha miteny izy hoe fa maninona ianao no tsy lasa ilay andro fahafiton'ny Advantista, dia teneno hoe ka ny an'ahy isan'andro ny fianompoako an'Andriamanitra, izany hoe Sabatako foana ny isan'andro. Io izany tsy miankina amin'ny hoe andro inona ny hanompoanao an'Andriamanitra. Fa maninona moa isika no mihaona isaky ny alahady ary? Satria fantatsika ny andro sabotsy tompoko dia efa novana ny novan'ny lalàna. Ka tsisy tsisy intsony izany ilay antsoina hoe asabotsy amintsika kristiana. Fa lasa Jesosy no lasa asabotsitsika. Haleloia. Ny fahasoavana dia tsy hoe akory hoe tian'Andriamanitra ianao hiasa na hanao zavatra. Fa ny fototry ny foto-kevitry ny teny kosa dia ny hanome anao faha. Hanome anao fahazavana. Tohizo hatrany ny fifohana sigara, tohizo hatrany ny fisotroana toaka. Tsy henonao nga izy teo? Tohizo hatrany io fahotana ataonao io, tsy olana. Ny zavatra tiako hatongavana dia izao, rehefa tonga ao anatinao ny tenin'Andriamanitra, dia hitanao fa ajanonao, mora aminao ny hanajanona an'io fisotroana toaka io.